Fa isany andrasany ireo ligpasitra amin'izao federasiona vaovao izao raha nambaran'izy ireo ny fiaramasa matotra sy fanohanana ara-pitaovana ary ara-bola raha nambaran'izy ireo tamin'ity androany ity. Ny anahy manokana aloha efa prezidanta ligy amataonataona maro fa ny tena zavatra dehibe teny hoe ny fomba fahaizany miara-miasa amin'ny ligy fa tsy hoe androany ny fifidianana dia avahany akaiky fifidianana indray vao mahatsiaro ligy ny federation na hitsaky ny assemblé générale vao mahatsiaro fa mino aho fa tsy izay ty prezidant vaovao tya mba hiara-iasa tsara amin'ny ligy rehetra mba hitahitany dia zaro ohatran'izay hoe misy programma anasanao a tsy araka ao raha tsy miara-miasa amin'ny federation ianao na amin'ny resaka technicien na amin'ny resaka fotodrafitrasa na amin'ny resaka ara-bola dia lasa limité zany ny liga eo amin'le fahefany foana ihany dika zay nefa nyzatra fa ty amin'ny liga ineny no entina mankany amin'ny federation e dia raha vao bloke ny federation tsy manampy an'le liga dia sara na football féminin fotsiny azao tsy afaka manao satria eto madagasikara mbola tsy izanyzany club na football féminin zany a ka afaka tena manao angazoma lafo ohatranyneny lehilahy nefa ny droit d'engagement iny ne nentina anaovana compétition e tsy misy kianja afaka anaovana zay tsy maintsy ho faina ny kianja tsy maintsy misy ny arbitrage zany coup de pouce kely afahany federation na jeune tsy afaka manao jeune satria équipe na jeune na izany no afaka mame ahafahana manao an'le compétition tena raitra zany zay le orana kely fa emino fa olona efa nitatana club manatraky efa noalana kianja mahalala zatra ireny tokony ataony a ifloana federation vaovao nandrasako moa ohatra nandrasany rehetrarehetra ihany e efa fandresena ohatra malagasy zao nazy filo vaovao zao a dia fa efa tsy hoetrinety ny teo aloha fa zao kosa aloha misokatra ny varavara ny federation malagasy mbolakitra amin'ny rehetrarehetra indrindra amin'izao fa zao ntsika filo vaovao zao mivokatra raha ho anao moka manokana ny amin'ny ligue misy ianao inona zany tena maika zao tena hoe raha anao miasa amin'ny fédération amin'ny resaka fampandrosoana amin'ny baolina kitra ilanao ny FMF ny tena maika amin'izao a ny surtout eo amin'ny subventionny ampandrosoany amin'ny ligue isam-pahatra satria efa ndraisany efa nivoriny aniaraka tamin'ny président ihany a tsy maleo tena zany za raha tsy miaraka amin'ny fédération donc magnantegna sy matoky ny fedeliny fahendreny président fédération vaovao zao ary hita fa tena manao tokoa izy a dia anome zay subvention araka ny eritreretiny a ahafahany mampandroso ny faritra zay misy eritrerety any ho anay faritra Tsimasignana moa zany dia hoe mijery an'le tokotany ilalovana zany le surface du jeu ao Tsimasignana igny mbola tsy nahazo an'izany terrain synthétique zany Tsimasignana ka dia zay zany ny zavatra atenainay mba hametraka an'izay agnatiny amin'ny faritra Tsimasignana igny président vaovao. Raha eo mifampandrosoana amin'ny baolina kitra amin'ny lafin'ny teknika manokana inona no mety hoe fiaraha-miasanareo ligy amin'ny FMF? Flèche miasa manokana zany dia fagnomezany formation andregny mpisara andalaozany arbitre dia ary andregny entraîneur ny équipe regny zay zany gn'andrasagny mba tena azahoagny traikefa ahafahagny miady amin'ny faritra sasany. Dia inany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakato nanatanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feona ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary asaina hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra MaTV veloma tompoko.